Ny asa tanterahany ny solombavambahoaka voafidy tao amin'ny boribory tany fahadimo Antananarivo renivohitra nisy indray ny fitokanana zava-bita izay natrehany tamin'ity andron-drano ity. Asa teo ny voafoky tamin'ny 5 ao anatin'ny boribory tany fahadimo no nitokana ny solombavambahoaka na Evra Olodina androany. Ho an'ny fokotany tsara honenana dia foto-drafitra safanasan-damba mitety bidy enina sy ariary na 3 millions de francs no nitokanana na rahana fanomezana fitaovana toy ny koveta sy ny savony izay ilain'ny mpanasa lamba 20 isa. Manatanteraka hatrany dia nampanantena tamin'ny fampielezan-kevitra rehetra eka boribory tany fahadimo. Ity zany nangatan'olona tamin'izany eo mba amboary loko isisisa dia toy izay mahatonga eto an-tsaronenana voalo mbola ho any amin'ny fokotany hafa indray avy eo. Nitsidika ihany koa ny akany Le Bon Samaritain Ninjanahary. Ity fitoerana ity izay mianky sahirana 20 isa mahery. Teto dia fitaovam-pianarana toy ny KSP ny ampy kojakoja ilaina andavanandro sy sakafo no natolotry ny solombavambahoaka amin'ny boribory tany fahadimo. Mijery ihany koa ny lafiny fandriam-pahalemana ny solombavambahoaka. Natolony androany ny fanalahidy ny amin'ny trano manara-penitra izay nataony ho an'ny positry ny polisy any Ambodisotry, trano izay nitentina efa tapitrisa ariary. Nomena siny ihany koa ny mpakarano 50 teto Ambohitsiry. Tao mora rano indray dia toerana fatsakan-drano sy fanasan-damba no nohavaozana ary androany nanolorana ny fanalahidin'ireo foto-drafitra ireo ho an'ny mponina. Notolorana fitaovana toy ny savony, vovon-tsavony ary koveta siny. Nofarana natao soavy masoandro tamin'ny alalan'ny fanolorana fanalahidin'ny foto-drafitra sy fanasan-damba izany. Ireo rehetra ireo natao ny solombavambahoaka na Evra Olodina dia entina hitsinjovana ny sosialim-bahoaka ary tafiditra ny fanatanterahana amin'ny fampanantenana nataony. Ny teny ambara dia toko hitaka no ataony hita tsapanay fa tsy tovakambava na teny hoentina nampandidisa ny resaka izay nifanaovanao tamin'ny vahoaka teny soavy masoandro fa hita mivandravandra. Raha totaly dia 20 tapitrisa ariary ny teti-bidy foto-drafitrasa sy ny asa tanterahan'ny solombavambahoaka na Evra Olodina tamin'ny fokotany 5 teo anivon'ny boribory tany fahadimo.